Alarobi fa ieny volana me 2024 toko lasa tompoko vavy falitafaraka aminao indray izay eto amin'ny sampana fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MAHA-TV dia manasa anao tsy hisaraka aminay ao anatin'ny minitra maromaro e raha antsika eto ao anatin'ity fotoanany fampalalam-baovao amin'ny teny malagasy ity ny zava-misy ao anatin'ny fivorian'ny parlementaire izay no anomboantsika ny fotoana satria dia ny fandaniana ny antao hoe ordre du jour io izany no tena ny ompanan'ny fivoriany anteny mirapirenena androany raha ny hevitry ny solombavam-bahoaka vonatsy Jean Jeune ihany koa nefa dia tokony roso amin'ny fantsiana ny tetibolam-panjakana ny eo anivon'izany anteny mirapirenena izany ahafahana miroso amin'ireo FDB hafa ihany koa izay reverina ho laharam-pamena eto amin'ny firenena tsy tokony isy fiatraikany amin'ny fanatontosana ny fivoriana ara-potoana ny antebier indrindra fa ny fitondrana fantsiana amin'ny tetibolam-panjakana ny fisian'ny coronavirus eto madagasikara raha nambarany depute vonaitsy Jean Eugène androany ny zavatra atao moako mitetibolam-panjakana isantaona tsy maintsy misy ny atao hoe elefer ny hoe loi rectificative zany de finance ka amin'ireny raha amin'ity taona ty tsy tokony isy miova tsy tokony isy iova zany hoe andao fa isy fivany ny fomba fanaovana azy fa hoe misy an'ity aretina ty de isy fivany vola momba ny aretina io any efa mazava misy vola natokana amin'io zany nomeny reo bailleurs de fonds natokana iny tsy akasika amin'ny zavatra hafa tsy tokony hoe andao fa zay no momba ny coronavirus na tokanyla zavatra hoe tsy afaka nanaovana azy fa io dia azo atao de azo atao ary tsisy fandraisany am'le vola anaovana an'le momba ny coronavirus fa afa mihitsy ny coronavirus tsy tokony isy kasikasika zany iny fa misy kosa zany hoe tsisy fietrekany amin'ny hoe fiainahan'ny volan'ny budget mpanjakana le isataona dia le tsy ampy moa hoe mba tokony ampina le izy de azo ampina zay satria tsisy fandaniana nataotsika ny amin'izany coronavirus zany e ny fandaniana de fa any amin'le volany meny zareo any ivelany mila ampitomboana kosa ny tetibolam-panjakana amin'izao fiatrehana ny COVID-19 izao raha nambarany Raolonarivo Paolo administrateur civil tokony ampiana ihany koa ny fanampiana ho an'ireo olona tena mily izany izao ny fotoana handefasana ny loi de finance rectificative marina etaona fa tsy na ny constitution na ny lalàna veza na ny lalàna veza dia tsy manakana hoe tsy azo tao roa ny loi de finance rectificative tsisy an'izany na resaka finance publique io na resaka gestion budgetaire dia zay zavatra zay zany sy tomanana ny sainy maro satria kely de kely ny vola eo ampelatanana raha ny loi de finance initialy no jerena dia tokony hatombo noho ny fahasahiranana inona ny antony tsy voababy ny fanjakana izao COVID-19 zao satria marobe ireo secteur marobe ny olona zay mbola marefo zay mbola tsy nahazo fanampiana zay mbola tsy nahazo tolotanana zay tsy mbola tsy nahazo an'izay zavatra zay dia mila augmentena zany ny budget de l'etat marina fa ny fandaniana ny atao hoe ordre du jour no tena ny ompanany fivorian'ny antenera-pirenena androany